fifaliana mandrakariva riavana malalana zao ntsika fampizarany mofinaina ny am'tian'io ity zay tokony iainantsika afantarantsika sitrapon'andriamanitra ihany koa. Ho aminareo zay olona voantso malalo amin'andriamanitra ray sy voatahiry ho Jesosy Kristy, ampitomboana ho anareo ny famindrapo sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alarobia 20 febroary 2024 imanjinantsika aloha teny hoe mampitandrina ny didiny Andriamanitra. Andeha riava lideran'Andriamanitra isika. Jehovah, efa nandinika ahy ianao ka mahalala. Ianao no mahalala ny fipetrako sy fitsangako, sady mahafantatra ny hevitra eny lavitra eny. Voadinikao ny toetro na mandeha aho na mandry, ary fantatrao tsara ny alehako rehetra. Fa ianao no naharo ny voko, na mola vola atao akibondrenika ianao, hideranao aho, fa mahatahotra sy mahatalanjo nanaovanao aho. Magaga ny asanao, ary fantatry ny fanahiko marimarina izany. Amen. See
ivavaka isika andriamanitra andriamanitra tena andriamanitra ianao satria andriamanitra tsy misy toanao midera sy mankalaza eny ame voninahitra arinao masina izay ary manao izany koa dia mahatsiaro ny tenanay fa sy tanteraka izay tompo masina ianao koa manatinao ampandritreteny izay mamindrafo amin'ny ary mamelahany erikay no niavitra retin'i Jesosy Kristy ho anay teo amin'ny any fijaliana tompo hamakisen'ny mofinainy izay dia taria amin'ny fananao masina mba mantarina ny sitraponao aoka hitombo ny finonainao ilay masina naran'i Jesosy Kristy tomponay novanay izany mivavaka izany amen. Ny mofinainao antsika amin'ny ity ry havana malala dia hitanao ny bokon'ny Josoa. Josoa 7:20 ny andiny voalohany hatramin'ny 10 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa ela taorinona nomezan'i Jehovah fitsaharana ho an'i Israely ho afaka amin'ny fahavalony rehetra manodidina. Ary Josoa dia efa zokiolona sady mandroso fahanterana. Dia nantsony Josoa ny Israely rehetra dia ny loholona sy ny lehibeny sy ny mpitsara azy ary mifehy azy ka ho izy taminy. Efa zokiolona aho izao ka mandroso fahanterana. Ary ianareo efa nahita izay rehetra nataon'i Jehovah Andriamanitrareo tamin'ireo fehena rehetra ireo teo alohanareo. Fa Jehovah Andriamanitrareo no niady ho anareo. Indreo efa voazarako lovan'ny fihenareo tamin'ny filokana ireo fihena sisy ireo hatrany Jordana mba amin'ny fihena rehetra izay nofongoriko hatramin'ny ranomasina lehibe andrefana. Ary Jehovah Andriamanitrareo izy no androaka ireny eo anoloanareo dia hampiala azy eo anoloanareo ary andovan'ny tany ianareo araka izay nolazain'i Jehovah Andriamanitrareo taminareo. Dia mahereza tsara ianareo hitandrina sy ianao izay rehetra voasoratra ao amin'ny bokin'ny lalàn'i Mosesy mba tsy hivilianareo hiala aminy na ao amin'ny ankavanana na ao amin'ny ankavia, mba tsy akanesanareo any amin'ireo firenena sisa eo aminareo ireo. Ianaran'ny Andriamanitra dia aoka tsy ho tonononareo na ampianiananareo akory raha izay manompo azy na ame-koakona hatreny. Fa Jehovah Andriamanitrareo ihany mifikiro araka ny nataonareo mandrakandroany. Fa mandroaka fihena lehibe tsy mahery teo alohanareo Jehovah, ary dia tsy nisy olona na janona teo alohanareo mandrakandroany. Ny lehilahy iray aminareo manenjika ny herivo, fa Jehovah Andriamanitrareo izy miady anareo araka izay nilazainy taminareo. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ho aminao mandrakariva ny fiadanana avy amin'Andriamanitra amin'ilay Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny teniny dia mofinaina omena antsika ity. Mofinaina ho antsika nivakina teo Josoa 7:20-10. I Josoa maneho ny soa fianatra ho antsika amin'ny ataony sy tomany antsika ny amin'ny anafarantsika ny taranaka. Fa zao Jehovah ihany ny mpamonjy. Jehovah ihany ny mpamonjy. Ito amin'ny andiny 7 zany fa Jehovah Andriamanitrareo no niady ho anareo. Novoriany Josoa avokoa ny tompona raikitra rehetra sy ny vahoaka rehetra ka nampatsahiviny fa tsy misy famonjena ary tsy nandova ny tany Kanana izy ireo raha tsy Jehovah Andriamanitra ihany no niditra nitsehatra nanafaka azy ireo. Nanomboka tamin'ny fanafahana tao ambany ziongana Egiptianina ka voafitra tamin'ny fanandevozana. Tsy niherintsandry tanjaka miaramila na fahaizana sy fahakingana fa ny voavody satria Jehovah niady ho azy ireo. Ny havatra faharoa menanao dia zao Jehovah ihany ny tompony. Zany voalazo ny andiny 1 dia mareza tsara ianareo mitandrina sy
manatanteraka zay voasoratra ao bokyny lalày mosesy mba tsy vilen'ireo hialaminy ao amin'ny akavanina amin'ny akavia ny anaran'andriamanitra dia oka tsy tonononareo na ampiananareo akory ary aza manompo azy na miankokonatreny asongatony Josoa mihitsy eto fa tsy mila ary tsy mitady andriamanitra hafa ny Israely fa Jehovah irery ihany ny tompony ary tompony tsy mivadi-ponona ho amin'ny fanimpotsampy mahazo vahana eo amin'izao tontolo izao naovininy fa zao Andriamanitra irery ihany ny tompony dia ilay Jehovah Andriamanitra Abrahama, Isaka ary Jakoba. Azao ny afatra farany menito ry havana Jehovah ihany ny fikirana hoy ny andiny favalo fa Jehovah Andriamanitra reo ihany ny fikiro. Ny hevitry ny hoe mifikitra dia hoe tsy miala misy na inky dona na inky atra ary ambony izany dia hoe mamelaka fitokisana feno amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Saina izany ry havana dinio Jehovahandriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo misaotra ny mofinainany menao anay sy nanafisana indray ny amin'izay nataony Josoa fa Jehovah ihany ny mpamonjy hany tompony ary hany fikirana amin'izay zava-manjory rehetra amin'ny fiainana. Mivavaka aminao ary zay hay ametraka zao asa fitina filazantsara zao sy ny azakazaka masina tanterahany fiangonana ka hitahinao ro tompona rehetra eto amin'ny fiangonana Jesosy Kristy eto Madagasikara manomboka any amin'ny filohany FJKM reo mpiandraikitra foibe reo mpiandraikitra foibe reo mpiasa ombonana reo président sodana sy ny sodapartany ety ny fitandremana misy ireo mpitandrina sy ny mpino sambatan'olona rehetra ao aminy bomenao hihitra fahasalamana finoana matanjaka fahaizana mijoro vavolombelonao ary anaraka ny tolotsaina avy amin'ny fananao masina hoentina manatanteraka ireo vinany fiangonana ka hifampitsinjo amin'izay tao iseho amin'ny voninahitra ao Andriamanitra. Vavaka aminao zay Jesosy vonjeo ny firenenay mesahanao fanamasina eto Madagasikara sy tran'ireo mararika omenao fanantenana toany asa fitsaboana ampirezinao zay azony manjo ary vonjeo ireo maro efisoikolona reo sahila da io ny fiazakazanay amin'ny asa mandrara ny fianarana tokantrano ary ny fikasana rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay rehefa nampianatra anay ny vavaka manao hoe ka na eo izay ny an-danitra ao masina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra mehony an'io izy anina sahaza aonay ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Hotanteraka aminao ny tsodrana totranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho ary aza merikerika foana fa izao n'Andriamanitra aho mampahery anao sady mamonjy anao eny mitantanao tanaka avana amin'ny fahamarinako aho. Amen. Teo n'Andriamanitra ery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.